Bijouterie Pantso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Aiza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka, alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony, tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy refy izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 20 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Probat, la puissance qu'il vous faut. Disponible dans toutes les stations Jovena. Disponible chez Chamsoul. Disponible chez les distributeurs agréés dans tout Madagascar. Madula Landava miaraka amin'ny Lark. Cool. Lark savony. Lark manolotra ho anao ny logité. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Talata 7 Desambra raika amby roapolo sy roa arivo tonga soa tao anatin'ny logité tompoko lahy sy tompoko vavy manolotra ny arahaba ary manasam-panajana naraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny fahitalavitra Trimin ireto avy hatrany ny lohatenin'ny vaovao nisongadina androany. Nitoy androany ny raharaham-pitsarana ireo voapanga tamin'ny raharaha Apollo 21 fikasana ifofo ain'olom-panjakana ambony vitsivitsy sy filoham-pirenena. Nahataitra sy miteraka ayay ao anivon'ny mpisehatra ara-pifidianana sy ara-politika ny nahavoafidy ny olona notendren'ny filoham-pirenena hitantana ny CENI rafitra mikarakara fifidianana hoy ny KMF Knoe fanabeazana olom-pirenena. Any Gambia nitarika fifandonana teo amin'ny mpitandron'ny filaminana sy ny mpiaradia amin'ny Oussainou Darboe ny fivoahan'ny Adama Barrow ho mpandresy tamin'ny fifidianana filoham-pirenena. Ahina ampiana ny tany ireo mpampiasa vola avy any ivelany ny fisian'ilay teti-bolam-panjakana 2020 sy 2020 vaovao mikasika ny fandoavan-ketra ny orinasa Fakaba eto Madagasikara. Lafiny fahasalamana manodidina ny 3 alina sy 3 hetsy fatra indray ny Jensen tonga teto Madagasikara ny aliny alatsinainy 9 Desambra teo. Iompana kokoa amin'ny lafim-baovao mikasika ny fiainam-pirenena sy ny lafin'ny fampandrosoana ary ny maresaka aty Afrika no hitantsika ato anatin'ny live une. Natsidika tamin'ny lohatenim-baovao teo fa nitoy androany ny raharaham-pitsarana ireo voapanga tamin'ny raharaha Apollo 21 fikasana ifofony ain'olom-panjakana ambony vitsivitsy sy ny filoham-pirenena ataky ny omaliany betsaka ireo mpitandron'ny filaminana ny toby manodidina ny lapam-pitsarana teny Anosy izay manara-maso ny filaminana mandritra ny fotoam-pitsarana ity raharaha mafana eto amin'ny firenena ity nafana ny fotoam-pitsarana androany satria niatrika ny mpitsara ireo voapanga ho atodoany kotrika ny Apollo 21 mbola hitohy rahampitso izay fotoam-pitsarana izay mbola tsy voafaritra mazava kosa ny daty amoahana ny didim-pitsarana izay isan'ny tena andrasan'ny maro anisa amin'ity raharaha ity. Fa misokatra amin'ny tsikera sy ny sosikevitra rehetra ny CENI hoy ny filoha-hevitra voalohany io andrim-panjakana io amafisin'ny CENI ny fomba fiasana ty mangarahara sy manaja ny fahaleovantenany. Andanin'izay namoaka fanambarana ny KMF Knoe fanabeazana olom-pirenena milaza fa mahataitra sy miteraka aya eo anivon'ny mpisehatra ara-pifidianana sy ara-politika ny nahavoafidy ny olona notendren'ny filoha-pirenena
hitantana ny CENI izay rafitra mikarakara ny fifidianana. Voafaritry ny didy Amandalana ho isan'ny andraikitra sahan'ny CENI ny fanavaozana ny lisam-pifidianana. Miompana amin'izay raha teo ny asa maika miandry ny piraovaovao ny ho androm-panjakana io raha nambaran'ny filoha-hevitra voalohan'ny CENI. Nisy androany ny fivoriana no tanterahan'izy ireo izay azo antoka fa nandinika ny fombafomba entina manatanteraka ny ralina hifarana amin'ny volana May. Miezaka ihany koa zany zay amatatra satria aoka tsy ho adino fa vaovao ka ao anatin'izany tsy tokony andeha hitsambika mikipy fa tsy maintsy mamatatra tsara mihitsy hoe inona avokoa ny zavatra misy inona ny nety dia tsy maintsy hotohizana ary na hotohizana raha tsy maintsy ho atsaraina mba ho mety lavitra amin'ny efa nety teo inona ny tsy mety dia ho atsaraina ihany koa ary misokatra izay amin'ny sosokevitra sy ny tsikera rehetra izay omen'ny olona satria tsisy olona te hanandratsy eto dia raisinay am-pitiavana izay tsikera omen'ny olona tompoko. Taorian'ny fianianana nataon'ireo mpikambana 7 mirahalahy tamin'ny voalohan'ny volana desambra teo. Voafaritry ny lalàna ny sy ny fampiantsoana fivoriana farafatarana ao anatin'ny 3 andro. Mampiantso ny président'ny Cour suprême, mampiantso ny kambana loholona hitarika ny fivoriana farafatarany ao anatin'ny 3 andro. Eto moa zany dia tondranay fanisina sahady ny mahakasika ny hoe le 3 andro dia ao anatin'ny fotoana 3 andro farafatarany dia mivory ny kambana vaovao. Fa tsy hoe tsy maintsy vita ao anatin'ny 3 andro ny fananganana ny règlement intérieur na ny fifidianana ny vao. Namafisin'ny filohan'ny CENI nandritra ny fandraisam-pitenenana voalohany nataony fa hampiatra ny mangarahara sy hanaja ny fahaleovantenan'ny CENI mandritra ny fanatanterahany asany. Andanin'izay nefa namoaka fanambarana androany ny KMF Knoe fanabeazana olom-pirenena milaza fa nahataitra sy miteraka aya eo anivon'ny mpisehatra ara-pifidianana sy ara-politika ny nahavoafidy ny olona notendren'ny filoha-pirenena hitantana ny CENI rafitra mikarakara fifidianana. Avotran'ity fanambaran'ity ny ayan'ny KMF Knoe ny amin'ny mety fiandaniana izy na tsy voararan'ny lalàna misy aza ny nahalany azy hitondra ny CENI. Ho fanomanana ny zotra-pifidianana ho avy kosa, mbola takin ny KMF Knoe hatrany ny firosoana amin'ny fanavaozana manontolo ny lisam-pifidianana izay tokony ho vita mialohan'ny taona 2024 taona voafaritra fahisiny ny fifidianana filohan'ny Repoblika araka ny lalam-panorenana. Maneho ny fivoaran'ny tanàna ary manamora ny famoaham-bokatra ny fahavitan'ny lalana RNS 43 isan'ny misitraka izany ny mpitatitra mivezivezy miazo an'ny faratsio misokatra ny lalana ka betsaka ny manana tetikasa maniry tondra asa fampandrosoana any faratsio saingy antony mampihemotra ny akamaroan'izy ireo ny hoe ben'ny tanàna mpisolo toerana fa tsy voafidy no mitantana ny commune. Hatreto nefa tsy mbola fantatra hoe roviana ny fotoana amerenana izay fifidianana ben'ny tanàna izay. Naka sy nandrindra ny sary momby io vaovao io Anjara Kotonorainy. Rehefa vanim-potoana ny fetina ny fialan-tsasatra matetika no betsaka fiara-pitatitra mivezivezy ny lalana RNS 43 mampifandray an'ny faratsio, Sambaina, Ambohibary ary Ampetsapetsa. Amin'ny mahadistrika ny faratsio mifandray amin'ny Vakinakaratra, tsy maintsy makany Antsirabe rehefa hikarakara ny tota-taratasy. Nampijaly nefa ny lalana teo aloha, vitsy ny fiara afaka mandeha ka lasa manofa moto hatreo Sambaina ny mponina. Izy aloha dia tena henjana tokoa satria raha miala eto ohatra maraina dia efa etsy aloha etsy ara dia efa maharitra adiny 3 dia tonga indray ry Ambatondradama eo amin'ny 20 kilometatra eo dia eo indray no mbola manala sabo tapakandro dia raha miala eto izany maraina be dia mety hariva mihitsy va tonga ny Tsirabe Ambobary eo mbola amin'izany mbola tena henjana be tena lalana dia mandrifotra mihitsy tena kamena inona difo. Ny vany olana satria manamora ny famoaham-bokatra sy maneho ny fivoaran'ny tanàna ny fahavitan'ny lalana mirefy 17 kilometatra
izay namboarina nanomboka tamin'ny taona 2024. Na izany azy, isan'ireo komuna nisy olana tamin'ny voka-pifidiana ny Faratsio. Any ka mbola banga ny toeran'ny Benitanàna, ary ny mpisolo toerana aloha no miandraikitra ny fampandehanan-draharaha toy ny fanaovana kopia sy ny fanamarina tsony. Tena ilaina mihitsy le tena mera satria ny antony dia zao maro zao no tonga zay mitondra projet tonga eto amin'ity commune Faratsio ity satria na eny hoe misokatra ny lalana dia maro zavatra rehetra hoe inona no fiara-miasa ny amera, inona no tokony atao, fa vao maheno izy hoe mera tsy voafidy fa mpisolo toerana dia somary membotra ihany zareo. Dia zay zany hoe tena ilaina mihitsy ilay mera tena hoe tompo-toerana zatoko. Misy fiantraikany amin'ny fampandrosoana ny commune araka izany ny tsy fahatomombana n'ilay fifidianana Benitanàna. Hatreto nefa tsy mbola fantatra hoe raha ovinona ny fotoana hamerenana izay fifidianana izay. Ho an'ny Gomby kosa isika ato anatin'ity vaovao manaraka ity, nitarika fifandonana teo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny mpiaradia amin'ny Oussainou Darboe ny fivoahan'ny Adama Barrow ho mpandresy tamin'ny fifidianana filoham-pirenena any an-toerana. Nitangorona manoloana ny trano fonenan'ilay kandida resy ny mpiaradia aminy, nanaparitaka ny vahoaka tamin'ny alalan'ny bomba mandanjatra ranomaso sy ny tifitra fampitandremana kosa ny mpitandro ny filaminana. En Gambie, la police a tiré des gaz lacrymogènes sur des partisans de l'opposant Oussainou Darboe. Tany amin'ny 10 kilometatra miala amin'ny Banjul renivohitry Gambie, misy ny trano finanan'ny Oussainou Darboe no niseho ny fifandonan'ny mpiaradia aminy sy ny mpitandro ny filaminana. Ny fanao fotoana manoloana ny trano ireo mpiaradia aminy ary tonga nandrava ny mpitandro ny filaminana, nandefa bomba mandanjatra ranomaso sy nanao tifitra fampitandremana. Ils sont arrivés de Pipeline. Iano fotsiny ny mpitondra anay no andehanana eto, anefa ny alavitany Pipeline ny mpitandro ny filaminana andaloka bomba mandanjatra ranomaso anay. Hitanareo tsara ny fianjeran'ny olona eto ary tonga hatrany amin'ny efitra misy an'ny lehibe ny antoko mihitsy aza ny entony. Hoy ny juste là pour écouter notre leader. Nisy ny alabato tamin'ny falanin'ny filoha amperina teo aloha Adama Barrow la ny filoham-pirenena indray hoy ireo mpikomy nanome toky ireo kandida nirotsaka ho fidiana hafa fa hitondra ny raharaha eny anivon'ny fitsarana raha toa ka manana zo anao izany. Nahazo vato eo amin'ny salanisa 727 isanjato i Oussainou Darboe, ny aloha azy kosa Adama Barrow jato. Enina izy ireo no ny faninana nirotsaka ho fidiana filoham-pirenena tao Gambie. Ny lafin'ny fandrarana, ny fampidirana rano fisotro madio, ny resaka tsy fanjarian-tsakafo ary ny vaovao momba ny fahasalamana mifandray amin'ny valanaretina Covid iompana amin'ireo ny ho hitantsika ato anatin'ny Actu. Aina ampiena ny tany ireo mpampiasa vola avy any ivelany. Ny fisian'ilay teti-bolam-panjakana 2024 vaovao mikasika ny fandoavan-ketra ny orinasa Afakaba eto Madagasikara. Isan'ny mamelona malagasy maro anisany efa izy ireo indrindra amin'izao fisian'ny krizy navelan'ny Covid izao. Mananotanona indray nefa ny Covid andiany fahatelo vao maika memafy ny ayan'izy ireo ny amin'ny mety ho voka-dratsy aterak'izany. Araky ny nambarany androany. Rina Fanirisoa sy Dolphe Rakotoniaina. Ny taona 2027 no niorina teto Madagasikara ny GEFP. Mpikambana miisa 410 ao anatina orinasa miisa 740 izay miara-miasa amina mpamatsy vola miisa 740 no mandrafitra azy. Malagasy anetsiny no mivelona amin'ireo orinasa Afakaba ireo. Ankehitriny anefa manahy ny mety halandreo mpampiasa vola eto Madagasikara izy ireo no ilay teti-bolam-panjakana 2024 mahakasika ny hetra ny orinasa Afakaba. Betsaka indray ny voka-dratsy ho ateraka izany na dia mbola manangasanga fotsiny ihany aza raha ny fanazavana. Ny fisian'ny AGOA sy ny accord APE amin'ny Union Européenne miaraka amin'izay avantage zay dia tonga ny mpampiasa vola tompoko dia reny efa hitantsika reny fa nisy ny fiforonasa izay manodidina ny 5,000 sy rahetsy asa mivantana zao no foron'ny orinasa Afakaba
izy rehetrarehetra raha ohatra hoe ny ampahany betsaka amin'izay ny atsasany manodidina ny sasany textile ary ny ampahany anankiray dia ny olona misehatra amin'ny informatika na ny tika ozy izy tsika misy ahitana ny call center sy ny panneau saisie informatique na ny BPO reny zany dia sahirana daholo amin'izao satria raha ohatra miala le visibilité anisany nahatonga an'le olona teto dia movy mbola anoy ampiasa vola ny olona ho an'izay mipetraka eto na ifindra satria tadidio tsara fa rehefa niala ny agoa tamin'ny taona 2009 nandritra ny transition dia betsaka ireo entreprise lasa mifindra ny Ethiopie 100 000 emploi raha tadiditsika tsara mivery tamin'izay fotoana izay mandraky tia ny androany izay 100 000 emploi izay mbola io hitantsika mameno tsena hifanenjehan'ny polisy tsena nalakely io zany no izay fahaveresana azy zay ka atahoranay zany ny siny zavatra mety ohatr'izay raha ohatra ka ho afindran'ny tompony le investissement tompony etsy ankilan'izay ihany koa efa marobe ny voka-dratsiny Covid-19 raha eo amin'ny sehatry ny asa fotsiny no asinteny va ho andalana amin'ny famerenana ny mpiasa tsikelikely ankehitriny ny orinasa afakaba tokony hojerena akaiky ny fifehezana ny aretina tsy tokony atao ambany zavatra ihany koa anefa ny fampandrosoana ny asan'ny tsirairay raha ny sosokevitra izy ireo ny zavatra azo atao zany zao dia manentana farak'izay azo atao ny olona hiaro tena anao vaksiny zany raha ohatra hoe vatana arak'izay ny fanaovana azy satria tokony ho arovana ny force de travail na ny mpiasa ao anatin'ny orinasa tsirairay dia manentana zany ny mpikambana ao amin'ny orinasa ny groupement GEFP zany mba hanao vaksiny arak'izay azo atao ny mpiara-miasa rehetra zay aloha zany anankiray faharoa miady hevitra miaraka amin'ny mpitondra fanjakana ny amin'ny fepetra rehetrarehetra satria araka ny hitanareo dia efa mianaka dia mianaka zao ohatra ny io aretiny io Maurice zao efa nikatona ny minty izy ny fitaterana mpandeha fa ny fitateran'entana mbola mandeha mbola misy cargo avy any Maurice dia zay zany le fametrahana fafahana mampivezivezy ny entana zany tena zava-dehibe amintsika dia hoe ahoana ny fomba ahafahana manohy miasa nefa miaro koa ny ain'ny mpiara-miasa rehetrarehetra ao amin'ny orinasa tompoko Mariana Faray andro melohany nanolorana ny teti-bola-mpanjakana teny amin'ny anteny meram-pirenena no nampahafantarina ireo tompona ndraikitry ny orinasa afakaba ny fisin'io teti-bola-mpanjakana 2024 io efa lany teo anoloany ny anteny meram-pirenena sy ny anteny meran-doolona ihany koa izany araka ny fanazavana ary andrasana ny mety hotohan'ny fampiarana azy aretina maro no ateraky ny tsy fisian'ny fotodrafitrasa momba ny rano eny anivon'ny sekoly isan'izany ny fivalanana sy ny gripa ary ny maro hafa izay mety ahazo ireo mpianatra manampitrotraka izany ny valanaretina Covid amin'izao fotoana izao izay mila fitandremana sy fanasana tanana matetika no ireo anton'ireo indrindra no nahatonga ny gouvernemanta japonais namatsy vola 5,7 euro na 3,700 tapitrisa ariary mba hisitrahany EPP misy 5 eto amin'ny faritra Analamanga rano fisotro madio aratsika ary ny anjinjiny 700 ny sekolim-panjakana eto Madagasikara no tsy manana fotodrafitrasa momba ny rano zany hoe sady tsy misy rano no tsy manana fanasan-tanana misy fiantraikany lehibe eo amin'ny faripahaizan'ireo ankizy any an-tsekoly anefa izany satria ambany ny tany hery fiarovana ho aminy ka lasa mora andairana aretina toy ny gripa ny fivalanana ary ny maro hafa ireo mpianatra manampitrotraka izany ny valanaretina Covid-19 amin'izao fotoana izao izay mila fitandremana sy fanasan-tanana matetika izany indrindra no nahatonga ny gouvernemanta japonais namatsy vola mitentina 5,7 euro na 3,30 tapitrisa ariary mba hisitrahany EPP miisa 5 eto amin'ny faritra Analamanga rano fisotro madio araka ny fanazavany ny tompona ndraikitry ny fikambanana miarotsoa izay nisahana ny fanatanterahana ny tetikasa dia natao mifanaraka amin'ireo toerana misy ny sekoly ny teknôlôjia ampiasaina nandritra izany zava-dehibe zany ny fametrahana rano ety an-tsekoly nefa le izy ny fandraika amin'izao ataontsika hoe fiovan'ny toetrandro izao dia arakaraka le sekoly zany no isafidianana hoe zao no atao eto zany hoe le
l'étude de préfaisabilité technique zany no mamaritra azy dia ohatra hoe raha teto Ambohimangarova zany zao a dia le vovon-drano asiana pompiana tanana fa ny amin'ny toeran-kafa izay tsy ahafahana manao an'izay dia ohatra hoe le système anankiray taritina avy any tendrombohitra avy eny amin'ny loharano eny dia misy fotoana aza eo amin'ny l'étude de préfaisabilité misy le loharano dia rehefa avy eo izy ritra dia tsy maintsy tadiavana sy karohana lavidavitra kokoa le loharano izany hoe zany tena somary nanano sarotra kanefa dia niezana zany ny nanatanterahana izay Isan'azy tombontsoa tamin'ity tetikasa ity ny EPP avy eo amin'ny Cisco Antananarivo Avaradrano, Atsimdrano, Manjakandriana ary Anjozorobe. Maro ny sitraka amin'izany ankizy miisa eo amin'ny 920 ary mpampianatra 770 ny sitraka an'izany fototra-pitrasa izany ka isaorana ny gouvernement japonais miaraka amin'ny ministera misahana ny rano sy fidiovana sy fanadiovana sy ireo tompon'andraikitra tia fotony zany amin'ny fahazahoana an'izany fototra-pitrasa izany antoky ny fahasalamana antoky ny fanadiovana sy ny fidiovana tia fotony aty hanatsarana ihany koa ny kalitao ny fanabeazana. Miankina amin'ny famatsim-bola avy amin'ny gouvernement japonais moa no ahafahana manohy sy manitatra ny tetikasa amin'ny faritra hafa ho ihany ny tompon'andraikitra. Mitoetra ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara, sehatra maro samihafa ankehitriny no mivohy izany mba hanafoanana azy tsikelikely araka ny fanazavana. Vondrona tsy miankina iray izao no nametraka tetikasa ho an'ny fanovonan-tsony sakafo mba hisian'ny otrikaina ho an'ny isam-batan'olona nambaran'izy ireo fa fifandrimbona ny rehetra no ahafahana manafoana ny tsy fanjarian-tsakafo fa tsy vitan'ny fanjakana samirery. Rina Fanirso, Dolfa Rakotoniana. Ny 270 ny zazalatsaky ny 5 taona eto Madagasikara no hiarany tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka araka ny tatitra voaray. Tababolana lasa izay no nankalazana ny herinandro ny ady ho an'ny tsy fanjarian-tsakafo iraisam-pirenena niaraka tamin'ireo ezaka maro hoenty manatanteraka izany. Omaly indray kosa ny andro ho an'ny fanovonan-tsony sakafo ahafahana mahazo sakafo feno sy be otrikaina. Ny vohitra nandritra ny androm-pankalazana fa tsy efa ny fanjakana irery ny ady ho an'ny tsy fanjarian-tsakafo raha ny eto Madagasikara manokana no asinteny. Manana anjara biriky goavana ao anatin'izany ny sehatra tsy miankina. Manisy nutriments anatin'le sakafo zany dia anjaran'ny secteur privé indray zay. Zany hoe alainay zany ny produit anankiray ohatra ny anay zao koba. Alainay ny koba dia asianay nutriments, calcium ao anatiny, asianay minéraux dia zay vao amena amin'ny mpanjifa eny an-tsena. Zany hoe zany les produits fortifiés zany zany hoe produit fortifié no aroso amin'ny olona. Dia iny produit fortifié iny misy apport nutritionnel bebe kokoa na misy zany misy mitondra vokatsoa ara-pahasalamana bebe kokoa noho ny hoe mihinana zavatra tsisy produit fortifiant anatiny. Izay zany ny anjara asan'ny secteur privé hoe tsy vitan'ny gouvernement rery na ny ONG rery ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo fa ny secteur privé koa dia afaka manampy amin'izany. Ankoatra izay ihany koa mbola ny ampahany betsaka amin'ny malagasy amin'izao no misakafo mba ho voky fa tsy mitsinjo ny otrikaina hoentiny. Marobe anefa ireo lafiratsy hoentiny izany eo amin'ny ara-pahasalamana. Izany ihany koa no antony nanaovana ny tetikasa fanovonan-tsony sakafo. Tanjona amin'izao ny amerina ny otrikaina hoentiny sakafo amin'ny isam-batan'olona raha ny fanazavana. Dia anisan'ny paikady anankiray hiatrehana an'izay ny fanovonan-tsony sakafo. Dia afaka miseho amin'ny endrika maro isan-karazany zany io. Ny fanovonan-tsony sira ohatra zany zao izay notovonana sira misy iode sy fluor dia natao ho an'ny tokantrano satria taratra fa misy fiantraikany eo amin'ny fahasalamana eo amin'ny fitombon'ny zaza malagasy zany tsy fampiana iode. Dia anisan'ny paikady anankiray zany fanavonan-tsoa ny sira misy iode ohatra anankiray zany izay. Ny firenena rehetra no manana drafitra hoenty manohitra ny tsy fanjarian-tsakafo sy nanokana andro ankalazana izany manokana ary isan'ny isika eto Madagasikara nanomboka ny taona 1720.
mbola anaty ezaka tanteraka ao amin'izany ny fisika mandraka androany indrindra ny amin'ny faritra atsimony nosy izay tena hibaribariany tsy fanjari-tsakafo mitarazo tanjona ny ampisitraka ny rehetra tsy ankanavaka itetetika saity raha ny fanazavana trany lafim-baovao hafa kosa indray no tanterana androany ny fampiratiana ny sary maneho ny renivohitra Antananarivo antota-kevitra maneho ireo infrastructure miorina rehetra eto andrenivohitra zany ny tanjona dia ny anafanana ny fiakaran'ny rano avy amin'ny ranonorana sy ny ranomaloto ny aina Rasolo Arimanana sy Misara Safinjatovo no mitatitra ny vaovao ao anatin'ny fahavaratra sika izao ameny fiakaran'ny rano avy amin'ny ranonorana sy ireo ranomaloto ary ny fako no tanjony tetikasa entina hanatsarana ny toeponena ny tsirairay monina eto andrenivohitra ihany koa ny tetikasa PIAA nampiratian'ireo manam-pahefana androany ny sarin'ny tanàna mampiseho ireo fotodrafitrasa rehetra miorina kaomina 7 akoatra ny kaomina Antananarivo renivohitra no voakasika anatin'ity sary fanehoana ity niakatra 4.5 ny isan'ny mponina hatramin'izao ao anatin'ny 20 taona mety hiakatra 2.9 hatramin'ny 2.7 tapitrisa ny isan'ny mponina miatery ny renivohitra noho izay izany indrindra no antony sary ity ho taridalana ho an'ny tsirairay amin'ny alalan'ity sary ity no ahitana ireo toerana afaka hanorenana na tsy tanjotsika ville résiliente ville durable ny capitale ny Madagasikara izay natomboka eto Antananarivo sy ny commune urbaine Antananarivo fa mitohy ilay izy araka ilay resantsika teo mitohy makany amin'ilay élargissement ilay schéma directeur d'assainissement izay mandray ny commune manodidina ny ankoatran'izay atao hoe fitaovana fototra izay tiako apetraka fitaovana fototra hiatrehana ny fanajariana amin'ny lafiny resaka assainissement dia eo ny lafiny resaka renforcement de capacité tokony hiakatra 5.30 ny fanatsarana sy ny fanadiovana eny fotony ny 5.30 ny mponina ihany no afaka misitraka izany hatreto amin'ny taona 2022 no hanomboka ny asa amin'ny tetikasa PIAA faharoa afaka hanasoa ny vahoaka hatramin'ny 7.32 ity tetikasa ity araka ny fanazavana ampandray andraikitra ny mpandray anjara tsirairay no tena ilaina anatin'ity tetikasa ity efa afaka jereny olom-pirenena tsirairay ity atota-kevitra ity amin'ny alalan'ny site web famanoana trano ny fanjakana malagasy amin'ny ady amin'ny falanaretina Covid ny fanjakana Amerikanina manodidina ny 3 alina sy 3 hetsy fatra indray ny Jensen tonga teto Madagasikara ny aliny alatsinainy 9 Desambra teo mpanao vaksiny manodidina ny 5,000 sy 5 alina sy 4 hetsy kosa no andrasana hatramin'ny farany taona 2022 sy 2023 mba hatratrarana ny vinanapetraka olona vita vaksiny iray tapitrisa ho an'ny taona 2022 sy 2023 araka ny tatitra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny andinindin'izay hoentin'ny Fenoazariana sy Kasambola-Manana ho tratra ny tanjona napetraky ny fanjakana malagasy ahavita vaksiny fatra iray tapitrisa amin'ny farany taona 2022 sy 2023 raha toa ka mahatratra 5,000 sy 5 alina sy 4 hetsy mahery eo ireo tonga manao vaksiny hatramin'ny febtaona io na tonga vaksiny Janssen manodidina ny 9,000 sy 3 alina sy 3 hetsy indray i Madagasikara avy amin'ny fifanarahana Covax nomeny États-Unis iray tapitrisa izany izao ny fatra vaksiny Johnson & Johnson tonga teto Madagasikara. These new shipment of doses. Izay efa nomeny États-Unis telo ihany tamin'ny alalan'ny Covax dia hanampy amin'ny fahazoana vaksiny azo antoka sara-jarina vahoaka malagasy amin'ny sehatra rehetra sy amin'ny faritra rehetra eto amin'ny firenena ireo vaksiny izay nomena ireo. Ny fanaovam-vaksiny no fomba mahomby indrindra anjenany any olona sy ampitsarana ny fiparihan'ity virusy mahafaty ity. Stop the spread of this deadly virus. Efa tonga eny anivon'ny Vaccinodrome sy tobim-pahasalamana fototra rehetra manerana ny Madagasikara ny vaksiny hoy ny tatitra manamafy ny fanentanana amin'ny tokony anaovana izany ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Ny vaksiny vita pirofo fa maharo ny olona tsy hanao an'ilay forme grave eo no mila apetraka tsara isarenan'ny sain'ny vahoaka
raha manao vaccine Johnson Johnson ohatra androany a Johnson moa zany fa Johnson Johnson le manao anazy tsy vitaka androany no vaccine dia voary tanteraka mbola miandry andro maromaro eo amin'ny 3 herinandro 4 herinandro zay vao tena voary tanteraka ny fanaovana vaccine koa tsy midika hoe tsy hanao anaja amin'ny fipetra sakana intsony avy eo foana matetika mahatonga an'ilay confusion le olona zany mieritreritra vita vaccine izy dia tsy manao le sakana barrière intsony nefa mbola tsy fantany zay période misy période ange tsy maintsy andrasana zay vao voary tanteraka izy dia mandritra ny période fiarovany matetika le olona no tratra n'ilay virus dia zay mahatonga ilay tranga hitantsika any Maurice any amin'ny toeran-kafa amin'izao fotoana izao. Mba hanafainganana ny fahazony rehetra ny vaksiny nanome fanampiana mitentina iray hetsy sy 5 tapitrisa dolara ny sampandrara Amerikana misy ny fampandrosoana na ny USAID. 10 sy 4 tapitrisa dolara ihany koa entina hiatrehana ny amiana tamin'ny fitombon'ireo fitiliana ary 5 tapitrisa dolara entina anohanana ara-tsakafo ny fianakaviana marefo eto Madagasikara. Lafim-baovao miompana amin'ny fahasalaman'ny izay hatrany ny fikatoanan'ny trano fandihizana ny fanentanana ny olona anena ny fety aman-danonana ary ny firosoana amin'ny fanaovam-bakisin'ny ankizy sombiny amin'ireo fepetra raisin'ny gouvernemanta frantsay manoloana ny fianaky ny valanaretina Covid. Izy kosa nefa manomboka rahampitso alarobia ny fikaonan-doha andiniana izay fanampiana tokony atao amin'ireo sehatrasa lasibatry ny krizy Covid any Frantsa. Fanamafisana ny fanentanana sy fanalefahana ny fandrarana miompana kokoa amin'izay ny valandresaka nataon'ny Praiministra Frantsay. Valandresaka miendrika fampatsiahivana mialohan'ny andraisana fepetra entitra. Nisongadina tamin'ny lahateny Jean Castex ny fanamorana ny fanaovam-bakisiny ireo rehetra mihoatra ny 520 taona ka tsy voatery mamandrika fotoana meloa intsony fa afaka manao vakisiny amin'izay toerana voatokana ho amin'izany izy ireo. Voasokajy marefo ka omena lalana hanao vakisiny kosa ny ankizy 5 hatramin'ny 12 taona manomboka amin'ny 15 desambra izao ho fiahina ny fahasalamany. Namafisina ny fepetra sakana eny amin'ny ambaratonga fototra ka manomboka amin'ny alakamisy izao tsy maintsy manao aro vava-orona ny mpianatra rehefa fotoana ny fakandrivotra ary ferana ao anatin'ny faritry ny sekoly ihany ny hetsika ara-panatanjahantena ataon'ny ankizy. Eo amin'ny lafin'ny asa mampirisika ny fanaovana télétravail ny gouvernemanta frantsay. Angatahana mpiatro fomba fiasa io mandritra ny 2 na 3 andro isan-kerinandro ny orinasa. Voaresaka Jean Castex tamin'ny fanambarany ihany koa ny famerana ny famorian'olona ilanonana amin'izao ankatoky ny fetin'ny faran'ny taona izao. Voakasika izay fepetra izay ny trano fandihizana izay voatery katona mandritra ny 4 herinandro manomboka amin'ny zoma izao. No ireny toerana ireny voasokajy manome vahana ny fianaky ny valanaretina. Mifanindran-dalana amin'ireo fepetra ireo ny fikaonan-doha hanomboka rahampitso alarobia. Isantatra izany ny ministry ny toe-karena ka andinika izay fanampiana tokony ho atao amin'ireo sehatra lasibatry ny krizy ny Covid. Ce serait disproportionné. Ankasitrana hatrany ianao manaraka ny logité amin'izao fotoana izao. Saron'ny zandary avy ao Ambohidratrimo tao Antanjondroa, commune Iarnarivo ny hariva ny alahady 5 desambra teo ilay fiara voatafika sy nalain'ny jiolahy ankeriny teny Merikasiny tamin'ny sabotsy atoandro. Nofatoran'ireo olon-dratsy tamin'ny tadi-kiraro ny tanan'ny tompony ilay fiara ary najanon'ireo jiolahy tao anaty kininina ilay lehilahy avy eo. Efa eo ampikaroana ny olon-dratsy kosa ny zandarmaria izay manamafy fa antoka iray amingorana ny tsy fandriampahalemana ny fifanomezam-baovao ao anatin'ilay tanamaro ny fandriampahalemana. Fampitam-baovao avy amin'ny zandarmaria. Teo amin'ny Tetezamby, Fokontany Ambohitrombiavana, commune ambanivohitra Ambohimankakely no niseho ny fanafiana. Nambanan'ireo jiolahy basy ny tompon'ilay fiara tsy mataho-dalana miloko gris ary nitarika azy niakatra ny lalana Merikasiny. Nofatoran'ireo nangalatra fiara tamin'ny tadi-kiraro ny tanan'ny tompon'ny fiara ary najanon'ireo olon-dratsy tao anaty kininina ilay lehilahy avy eo. Napatorian'ny zalahy hoe ambany. Dia rehefa ambany ozy izy dia tsy mitoditody aminay intsony aloha sady tonga dia nopaipain'ny reny be teo. Dia
fatorandry le de la tsy mitsangatsanga fa raha mitsona tonga de tofirina ela tonga de vonoana faty le antila sa vonoana sa ahoana antiny lao izy tonga de opa reny zay ny zavatra ny sito fa tsy hitako tsy moa zany moto roa teo mety moto nentin-drareo de ny basy kalaky reny metiny. Na ray fitarainana momby io trango io ny tompoparitry ny zandarmaria Ambomalaza. Maro amin'ny fianakavian'ny tompon'ny fiara rahateo no nanao mifanairana an-taribisy tamin'ny tambazotra an-tserasera Facebook. Noho ny fifampitam-baovao aingana nisy teo amin'ireo zandary manara-maso ny lalam-pirenena mivoaka n'Antananarivo. Fantatra fa efa nandalo teny amin'ny lalana Ambohidratrimo ilay fiara minitra vitsy taoriany nahavery azy. Nisy hoana alatra mitampiadina teny Ambomalaza Amerika Sinina ny sabotsy tamin'ny 12 tolakandro. Tao anatin'izany no nisy jola anakefatra izay mitaingina moto nanambana basy ana mpitondra fiarakodia anankiray ka lasan'izy ireo tamin'izany ny 4x4 Prado. Tao anatin'izany very ny telefona, ny vola sy ny firavaka io mpitondra tomobily io. Rehefa zany dia nahita tamin'ny tamajora serasera izahay hoe nisy an'izay zavatra izay ka nandray ny andraikitra avy hatrany ny avy eto amin'ny compagnie territoriale Ambohidratrimo. Tao anatin'izany no fantatra fa hita taty amin'ny faritra Ambohidratrimo ilay fiara izay napetraka mijola tamina toerana anankiray. Avy hatrany moa dia nidina tany toerana izahay ka hita teo ary natsoina ny tompony nitondra lakileny ary voamanina fa anazy tokoa ilay fiara. Rehefa nikaroka teny an-toeran'ireo zandary, sary natao an-Tanjondroa ilay fiara ny ampitson'ny androny nahavery izany. Efa eo am-pikarohana ireo olon-dratsy kosa ny zandarmaria izay nanome toky fa tsy maintsy ho tratra ireo navandoza ary ampiarana lalàna velona hoy ny fampitam-baovao. Izany antoka iray amingorana ny tsy fandriampahalemana kosa ny fifanomezam-baovao ao anatin'ny tanamaro ny fandriampahalemana. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika mitondra zava-baovao indray ny Planetara, mpanamboatra sy mpivarotra fanaka fanao eny an-jaridaina vita amin'ny resine. Manao haingon-drindrina ihany koa izy ireo, ny gazon artificiel ary mivarotra gale. Eny bypass 700 metatra miala ny Yondi bypass no ahitana ny Planetara ary ao ary ny andinindiny izay ato anatin'ity fanadihadiana doga-varotra ity. Ety bypass 700 metatra mialan'ny Yondi bypass indray no ahitanao ny showroom vaovao any Planetara. Manamboatra fanaka fatao eny an-jaridaina izy ireo. Misy ihany koa zava-baovao atotry ny Planetara ho an'ny mpanjifany. Zahay dia manamboatra, mivarotra sy manamboatra salon de jardin, zany hoe salon en résine zany, en fibre de résine. Manana zava-baovao antsika mpanjifa izahay atao amin'ny Planetara dia lasa manao mur végétal zahay dia manao gazon synthétique ary manao gale. Zany hoe afaka manjifan'ireo zany ianareo. Ny vidin'ny entana ato aminay dia azo jifain'ny rehetrarehetra, mahazo fihenam-bidy izay mividy ato aminay zany. Miavaka ny asa tanana ataon'ny Planetara ary azo antoka tokoa hoy ny tompon'andraikitra. Ny produit ataon'ny Planetara dia meuble de jardin maro isan-karazany, meuble en résine, en fibre de résine izay mazaka masoandro, mazaka orana, afaka atao any ivelany nefany afaka atao aty anatiny ihany koa izay tian'ny mpanjifa anaovana azy zany. Manentana antsika rehetra andalo aty amin'ny showroom amin'ny Planetara ety amin'ny bypass fa tsy hanenenanareo ny andalovanareo. Aty afaka manao choix tsara nareo, manana catalogue izay nefany afaka mitondra ny modèle izay tianareo ihany koa ianareo dia ataonay sur mesure. Misokatra amin'ny 7 ora maraina ary midy amin'ny 10 ora hariva ny Planetara. Ety bypass tsy misokatra kosa ny alahady.
Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nidina an-dalambe nanohitra ny fidangan'ny vidim-piainana ao amin'ny firenena misy azy ny poniny Bruxelles niaraka tamin'ireo sendika tao an-toerana. Tsy mitsaha miakatra andro aman'alina ny vidin'ireo kojakoja rehetra fampiasa amin'ny fiainana andavanandro, tsy mifandanja amin'ny fahafahan'ny maro an'izy izany ka mitaky ny mba hijerena akaiky ny lanja miakatra eo amin'izany izy ireo araka ny nambarany. Défendre le pouvoir d'achat. Arovy ny fahefa-mividin'ny ponina. Io no antso nataon'ny sindikata ao Bruxelles nandritry ny hetsika nataon'izy ireo. Olona narivony maro no nanaradia azy nidina an-dalambe nanohana ny hetsika omaly mba andrenesan'ny tompon'andraikitra ny fitakiana nataony. Mitotonga natanteraka ny karama. Manao lanja miakatra mifanohatra aminy anefa ny vidim-piainana. Isan'andro miakatra trany ny vidin'ny entana rehetra hita eny an-tsena hoy ny mpanao fihetsiketsehana iray nanazava. Azo hitarafan'izao tranga izao fa mananontany ny mosary satria efijaliana ihany koa ny rano, ny sakafo, ny solika sy ny maro hafa hoy hatrany izy nanazava. Parce que le peuple est en train de mourir de précarité, parce que tout augmente, mais sauf les salaires. Tsy tokantrano iray no hiaran'izany fa saika ny vahoaka manontolo mihitsy. Efa nitranga tany an-toerana tamin'ny taona 2014 ny hetsika fitakiana ny fifehezana ny fidangan'ny vidim-piainana tahaka izao. Marobe no efa voasambotra tamin'izany, isan'ny filohan'ny sendika nitarika ny hetsika. Vesatra ny hampangana azy tamin'izany, ny fitariana korontana manerana ny tanàna, fa indrindra ireo fanakanan-dalana maro samihafa atao amin'ny tanànan'i Bruxelles. Manoloana ny hetsika nataondreo vahoaka omaly, ny taksa ady, ny ametrahana ny fahalalahan'ny fitakiana, ny zon'ny rehetra ny mpanao hetsika. Andao fantaritsika hoe anahoana ny mety ho toetry ny andro amin'ny rampitso alarobia 20 Desambra 2024. Avy hatrany isika dia hiazo ny tapany avaratry ny nosy tahaky ny mahazatra araka izao hitantsika amin'ny sary izao dia samy homaloka ny andro ho an'ny faritry Diana sy ny faritry Sava ny maripana ambony indrindra 4.3 degré Celsius ary 2.2 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Samy ahitana rotsakorana ny faritry Sofia sy Betsiboka, homaloka kosa ny andro ho an'ny faritry Boeny sy ny faritry Melaky eo anelanelany 4.3 degré Celsius sy 4.2 degré Celsius ny maripana. Ifandiminy irahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Loatra Mangoro, homaloka ny andro ho an'ny faritra Nalanjorofo sy ny faritra Atsinanana, ny maripana ambany indrindra 2.2 degré Celsius ary 2.3 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ahitana rotsakorana rampitso ny faritry Vakinankaratra, homaloka kosa ny andro ho an'ny faritra Sisa, Itasy, Bongolava ary Analamanga eo anelanelany 5.0 degré Celsius sy 3.3 degré Celsius ny maripana. Ahitana rotsakorana ny faritry Orombe, homaloka ny andro ho an'ny faritry Matsiatra Ambony, ifandiminy irahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Tsimotsinanana, Vatovavy Vonany ary Amorony Mania ny maripana ambony indrindra 3.3 degré Celsius ary 8.0 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Amaranantsika azy ny any amin'ny faritra Menabe, homaloka ny andro, ifandiminy kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Anosy, Androy ary ny faritra Atsimo Andrefana, 4 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 3.2 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Rampitso tahaka izao amin'ny fitora sasany arivandray ny fotoana manaraka iarahanao amin'ny ekipan'ny LEJT, ankasitrany ianao nanaraka hatramin'ny farany izay fampahalalam-baovao izay. Ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa tompoko lahy sy tompoko vavy, mirary soa sy fahasalamana hatrany ho antsika rehetra. Battelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf.
Aerobat, la puissance qu'il vous faut. Disponible dans toutes les stations Jovena, disponible chez Chamsoul, disponible chez les distributeurs agréés dans tout Madagascar. Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Aza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. 12 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika.